Tena lewaranga ty a. Nena, vita tontsomby aza, itiny vaola, tena ilay tiky ty. Inona ndray ny andrasana? Ny hoaviko, manolotra anao, ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao ny tokantrano indray amin'ny tsy hariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nankalazaina androany 18 Janoary 2020 ny andro ny manamboninahitra araka ny fomba ho anivon'ny tafika malagasy ny filohan'ny repoblika izay sady filoha faratapon'ny tafika no nitarika ny fankalazana natao tetsy amin'ny rezimantan'ny mpiampin'ny filoham-pirenena tetsy avoloha vola ravoavy sy tsy rakotoarsan. Nosipiany filoham-pirenena nandritry ny lahateny fohy nataony nandritry ny fankalazana ny andro ny manamboninahitra izay notanterahana teny amin'ny lapany avoloha ny mazava-dehibe ny firaisankina sy ny firalahiana eo anivon'ny tafika ary indrindra ny fanarahana fitsipika amin'ny fanatanterahana ny asa manamboninahitra. Tonga lalasiny dia misy ireo manamboninahitra lafo teo ampanatanterahana ny adisiny andraikitra natoy ny tandrazana ho an'izao. Miodika anatrehan'izany isika ary matsiaro manokana an'izao. Ho lasanjay ny ratsy rehetra fa ity taona vaovao 2020 kosa dia taona hamamafisana na mamafisantsika indray dia anareo indrindrindra manamboninahitra ny fanampahan-teny izay nasehoanareo indrindrindra ao anatin'ny fanatanterahana ny adidy sy ny andraikitra nankinina amin'ny manamboninahitra rehetra araka ny tadidra izay efa napetraka reo dia ny hoe ho an-tanindrazana. Ianao tokoa no tantoka arim-bozony miaro ny fiandrianam-pirenena mametraka ny fampifalemana manerana nosy. Izany dia mitaky fitondratena madio mahitsy indrindrindra ny fahitsiana ao anatin'ny fanatanterahana ny andraikitra izay akiny ny firenena aminareo ianareo manamboninahitra tsirairay avy. Eto dia manaiky ny firaisankina anareo manamboninahitra rehetra mba ahafahanareo manao ny andimidy ny andraikitra izay anakiny ny firenena taminareo antsakany sy andavana satria dia mitaky fitondrateny metrika izany manamboninahitra ambony eto amin'ny tasika malagasy izany. Nosantarina tamin'ny fampiakarana ny sainam-pirenena izay notanterahan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina niaraka tamin'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotondriana Richard ny andro ny manamboninahitra ary narahana ny hira faneva ny akademia miaramila. Araka ny fomba fanao ara-miaramila dia nitolorana gisa ny filoham-pirenena ary nofaranana tamin'ny hazakazaka firaisankina ny raha ny filoham-pirenena tamin'ireo manamboninahitra sy manamboninahitra lefitra mpiambina ny filoham-pirenena ny fankalazana ny andro ny 20 Janoary andro ny manamboninahitra.